Zakamiazava Nitsangana ianao izao. Ivavaka isika rehetra tompoko. Misaotra anao zahay ry Andriamanitra rainay io fa manasa anay ianao eto amin'ity fotoana ity. Ary nandre izany fanasanao izany zahay dia tonga eto. Ary nonay fa tsy ho diso anjara amin'ny famondram-ponao sy ny fahasoavanao ary ny fitahianao feno. Dia omeo anay ny teninao izay manome anay toky sy antoka tanteraka ny amin'ny anananay anjara ao amin'ny fanjakanao izay anasanao ny olona maro. Aza avela hisalasala amin'izany izahay ary aza avela hihemotra amin'izany fahasoavanao izany. Fampio mandrakariva mba haharitra amin'ny finoananao. Dia mitahia ny teninao izay manome anay ny fahazavan-tsaina rehetra, ny fahalalana rehetra mba hitoetra ao am-ponay izany teninao izany ary izany no hivelomanay. Koa dia mitenena Tompo ary aoko amin'ny fanainao masina hanazava ny fonay, hampahiratra ny masonay mba hitanay tokoa izany harena sarobidy atolotra ao amin'ny alalan'ny teninao izany. Koa dia mitenena Tompo fa mihaino izahay amin'ny anaranao mavony Jesosy Kristy avy any Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay anjarantsika amin'ity Alahady faharoa manaraka ny Trinite ity dia ho hitantsika ao amin'ny filazantsara ny Toriteny Lioka toko 420 ka ny andininy 420 hatramin'ny 420. Lioka toko 420 dia ny andininy 420 ka hatramin'ny 420. Ary mitsangana isika andrezany amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy Jesosy taminy, nisy olona anankiray nanao fanasana lehibe ka nanasa olona maro. Ary naniraka amin'ny mpanompony izy tamin'ny fotoana fisakafoanana ilaza amin'izay efa nasaina hoe andeha fa efa voavoatra izao ny fanasana. Fa izy rehetra dia nitovy saina ka samy nanao fialana. Hoy ny voalohany taminy, efa nividy tany aho ka tsy maintsy mandeha hizaha azy. Masina ianao ekeo ny fandavako. Ary hoy ny anankiray hoe, efa nividy omby 10 aho ka andeha hamantatra azy. Masina ianao ekeo ny fandavako. Ary hoy ny anankiray koa, efa nampakabady aho, koa amin'izany tsy afaka mankany. Ary noho ny tonga ilay mpanompo dia nanambara tamin'ny tompony izany. Dia tezitra ny tompo-trano ka nanao tamin'ilay mpanompony hoe, mandeha nafaingana hoeny amin'ny lalambe sy ny sakeli-danana eto an-tanàna. Ka ampidiro ny malahelo sy ny kilemaina sy ny jamba ary ny mandringy. Ary hoy ilay mpanompo, tompoko, efa natao izay nandidinao ary mbola tsy feno ihany ny trano. Ary hoy ny tompo tamin'ilay mpanompony, mandehana hoeny amin'ny lalambe sy ny sisim-boly ka tereo ny olona hiditra mba ho feno ny tranoko. Fa lazaiko aminareo, tsy hisy hanandrana ny nahandroko ireny olona nasaiko ireny na dia iray akory aza. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Fanasana lehibe izay anasana ny olona rehetra no ataon'Andriamanitra ho antsika olombelona, tsy ankanavaka. Miantso ny olona rehetra Andriamanitra hanananjara ao amin'ny fanjakany ary tsy hanavahana aiza na aiza zany. Izany no antony anirahan'ny mpanompony maro erak'izao tontolo izao. Ka hitenenan'i Jesosy hoe mandehana amin'izao tontolo izao ianareo, torio ny filazantsara ny famonjena ao amin'ny olona rehetra. Ny fitoriana dia mitovy endrika amin'ny atao hoe fanasana. Izay iantsona ny olona rehetra, hanatona, handray ny zavatra izay omen'Andriamanitra dia ny fiainana mandrakizay. Raha ny tantara eto ny jerentsika dia voalaza mazava tsara hoe efa voavoatra ny fanasana. Tsy misy zavatra andraisanao anjara intsony tahaka antsika rehefa manao fanasana aty dia indray
samy mitondra zay tsy rambiny tanana mitondra jus, samy mitondra an'izao, tsy misy mitondra nyzany tsony. Tsy ampitondraina ninninina ianao amin'ny fanasan'Andriamanitra, fa zavatra efa vita, voavoatra tsara, ary tsara indrindra no atolotr'Andriamanitra. Ary ny antoka amin'izany fahatsarany zavatra nomanin'Andriamanitra ho antsika izany, dia ny amin'ny nanolorany ny zanany. Ary izany zanan'izany natolony mba hahatonga antsika rehetra izay atao hoe olona tsy mendrika akory ny hahazo fanasana, hanana anjara ao amin'izany fanasana izany. Ka nampanota tahaka ninona ianao, na jiolahy tahaka ninona ianao, na nanana fiainana ratsy tahaka ninona ianao, tsy mifidy Andriamanitra. Fa natolony ny zanany hanadio anao, hanananao ny fitafiana mendrika hiditra ao amin'izany fanasana izany. Tsy mifidina izany izy Andriamanitra, fa miantso ny olona rehetra izy. Fitiavana lehibe izany asehon'Andriamanitra izany. Fa saingy izao manome an'ity tantara ity Jesosy, ny zava-misy dia reto olona nandray ny fanasana ireto, nanana fialantsiny avokoa. Nanao fialantsiny avokoa. Ary izany zavatra hitantsika eto matetika, izay mahazo antsika olombelona ihany, fa tsy reto olona reto fotsiny ihany akory no manao an'izany fialantsiny izany, fa maro. Fa ireto no ohatra ny lazain'i Jesosy. Masina ianao, ekeo ny fandavako, tena amin'ny fanajana lehibe. Ny fialantsiny voalohany dia ny amin'ny hoe efa nividy tany aho, ka tsy maintsy izahana izany. Zavatry ny tany. Ny anankiray dia efa nividy omby folo aho, ka tsy maintsy hamantatra azy ihany. Masina, ekeo ny fandavako, zavatry ny tany. Ary ny anankiray zavatra lehibe eo amin'ny fiainantsika olombelona ny amin'ny hoe nanao mariazy. Za vao avy nampakabady aho, tsy afaka hoany aho, fa mbola hifalifaly aty aho. Dia ny laviny koa ny fanasana. Moa ratsy ve reo zavatra nandava ny olona ny fanasana ireo? Tsy zavatra ratsy ireo. Izy amintsika tsy miezaka te hividy trano, hividy tany. Izy amintsika tsy te hanana business mandeha tsara, hoe nividy omby folo ka hizaha zany. Tsy zavatra ratsy. Ny antony fandavana eto. Ary eo amintsika, ao amin'ny fiainantsika isan'andro, dia heverintsika ho toy ny rariny ho antsika izany fandavana izany. Heverintsika fa marina sy mitombona izany, ka mandany fanasana izay atolotra. Raha eo amin'ny toeran'ilay mpanasa ianareo dia inoko fa hitovy toetra amin'ny hevitra amin'ity olona anankiray ity ihany tokoa. Ilay olona no heverinao fa mba hanana nomemboninahitra, hanana anjara toerana ao amin'izany fanasana izany, no tsy hisy tongana ray, dia rariny koa raha malahelo izy, tezitra. Tsy nampitondranao na inona na inona izy, tsy nampandany vola aman-karena aminao izy, fa namboariny tsara ny fanasana rehetra rehetra. Dia amin'ny fotoana izay anatanterahana an'ilay fanasana dia iny ny fialantsiny no valin'ilay fanasana. Oharin' Jesosy amin'izao fanasana izao ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Efa voavoatra ny famonjena. Vita ho isitsika ny famonjena izay nitanterahin'Andriamanitra tamin'ny nanolorany zanany, ka nanomana ny toerana ho anao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, araka ny lazain'i Jesosy hoe andeha hanomana toerana ho anareo. I toerana io no anasany atsika, anasany ny olona rehetra rehetra. Fa saingy maro ny fialantsiny, ka tsy afaka
handray ilay toerana efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Maro ny zavatra mahafinaritra amin'ity fiainana ity. Misarika ny olona kokoa noho ny handeha hamonjy an'Andriamanitra, hamonjy ny fanasan'Andriamanitra. Ary ny antony ilazana hoe tsy ahatongavan'ny olona nasaina manoloana ny fanasana dia ny fiheverana fa ambany lanja noho izay zavatra tsy hahafahanao ilay antony fanasana. Heverinao fa tsy misy valeur loatra aminao ilay zavatra anasananao. Fa zay heverinao ho manandanja kokoa, ino no alehanao. Ary eto raha jerentsika ny ohatra lazainy Jesosy eto dia ny zavatry ny tany mbola ho levona, mbola ho simba, mbola hisika harafesina, izany no mikira ny olona fatratra ka andavany an'Andriamanitra, andavany fanasan'Andriamanitra. Jesosy miantso mazava tsara hoe mankanesa ty amiko ianareo. Fa ny olona manao mialatsiny Jesosy fa mbola misy an'ity ataoko, mbola misy an'ity zavatra ty ataoko, tsy afaka makany a Jesosy, masiny ianao. Maivandanja lay fanasan Jesosy manoloana ilay zavatra heverinao hanakananao, tsy hoany, tsy andehananao makany. Fitiavan'Andriamanitra asehony amintsika ny amin'ny nanoloran'ny zanany, ka heverin'Andriamanitra fa ho anisan'ny sarobidy sy lafo vidy indrindra ny fanasana, ny zavatra nomanin'Andriamanitra ho atsika, fa tsy zavatra kitotoa na tefy manta fotsiny nataon'Andriamanitra amin'ny zavatra nasany atsika. Fa fitiavana lehibe zany, zay asehony amintsika rehetra, tsy hanavahan'izaniza. Ary raha jerentsika ny amin'ny hoe rehefa nandary olona reo dia hoy ny mpanao ny tompon'ny fanasana hoe mandehana eny amin'ny lalambe, ampidiro daholo ny kilemaina, ny jamba, ny mandringa, ny malahelo, ampidiro. Manambara izany fa tsy voafetra, tsy manampetra ny fanasana izay ataon'Andriamanitra, fa mahakasika ny olona rehetra izany. Ary ny tantara eto manao hoe mbola natao izay rehetra fa mbola tsy feno ny trano, dia andehana amin'ny sisim-boly sy ny lalambe dia ampidiro ny olona rehetra. Fa izao ny farany tenin'ilay tompon'ilay trano no tsara ho eritreretintsika tsara. Ahoana izy amin'ny 2:4 lazaiko aminareo, tsy hisy hanandrana ny nahandroko ireny olona nasaiko ireny na dia iray akory azy. Manampetra ny fotoana anasan'Andriamanitra, misy fetrany io. Mbola andro ny famonram-po zao iainantsika izao, iantson'Andriamanitra ny olona rehetra hanatona azy, hanananjara ao amin'ny fanasany, ao amin'ny fiainana mandrakizay. Raha mijery angentsika amin'ity tenin'Andriamanitra ity, eo amin'ny 5:5 zay tsy mivakitsika fa tsy tafiditra ao anatin'ny perikopa moa dia zao no voalaza ao. Tao amin'ny latin'ilay fanasana nataon'ilay fariseo nisy an' Jesosy dia nisy anankiray ny teny tao nanao hoe sambatra izay hihinana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra izay hihinana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ho ilay olona anankiray tao anatin'ilay fanasan'ny fariseo anankiray. Dia nanao an'ity tantara ity Jesosy mba hilazana fa Andriamanitra miantso ny olona rehetra ho ao amin'izany fanasana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izany. Mbola men'Andriamanitra fotoana lehibe isika ahafahantsika mandiny tena tsara ka hamantatra tsara ny amin'ny izany fitiavan'Andriamanitra izany. Raha jerena motsika zao ny isantsika kristianina atao anatin'ity fiangonana ity 1, 2, 3, 4, 5 tsy mahafeno W. Fa iza daholo ny olona rehetra. Avy any Saint-Jean nakaty ny eny amin'ny arabe feno tomobila dia izy mantsy andramatoa. Ohatran'izao daholo zany
ny lalana rehetra eto Kanada miditra ny ampiangonana anao raha roa telo nakaiza dao le ary le olona rehetra rehetra satria tsy manam-potoana ho amin'ny fanasan'ny tompo izy. Ary mbola misy fety alaolony azy zay ho ana masiny anao fa Jesosy ataova mifanasanao fa zahay mbola hijery fety ary, zahay mbola hitsangatsangana ary, zahay mbola zavatra mahafinaritra amin'ity fiainana ity no andavany olona ny fanasan'Andriamanitra. Hanika vitsy no tafiditra ho ny ten'Andriamanitra. Malalaka sy migodana ny lalana makany amin'ny fahaverezana ho Jesosy. Ka ny olona tsy te ho teritery dia aleo ny mandeha amin'ny lalana malalaka. Tsy teriterena amin'izany fivavahana zany, tsy teriterena amin'izany fanasanao zany zay fa zahay manana ny anay manokana. Mahafinaritra ny nofinay, mahafinaritra ny sainay, mamelombelona ny vatanay. Zany ilainay ary maro nange zany amin'ny fiainantsika. Fa hoy Jesosy manao hoe raha misy te hanaraka ahy ka tsy mandà, ka raha misy hoy Jesosy manao hoe tsy mandà ny ray, ny reny, ny vadiny, ny zanany, enjana be zany a. Eny fa na ny ainy koa aza. Hoy Jesosy tsy azo atao mpianatra izy. Fa sarotra zany. Tery zany lalana zany a. Ahoana mono andavako ny raiko sy ny reniko nefa ny teninao za manao hoe tiavany rainao sy ny reninao. Aleoko mandany je fanasanao Jesosy fanaraka ny rainy sy reniko aho. Eo no tsy maintsy andanjalanjantsika kristianina tsara ny amin'izany atao hoe fanarahana an Jesosy hitoetra eo amin'ny fanasany eo amin'ny fiainantsika isan'andro. Aiza no manandanja kokoa eo amin'ny fiainanao ny fanasan'Andriamanitra ve? Zany zavatra eto amin'ity fiainana ity. Fa raha tsy misy mandany rainy sy ny reny sy ny zanany ary ny vadiny eny hatramin'ny ainy azy ao Jesosy dia tsy azo atao mpianatra izy raha tsy mandany ireo. Raha ireo no manakana anao tsy hanatona ny fanasan'Andriamanitra dia tsara mieritreritra sy mandinika tsara. Aiza no aleako manoloana an'izany. Jesosy efa mazava ny teny. Fanjarantsika tsirairay no mandinika tsara ny lanjan'ny zavatra ambarany eto, ny amin'ny fitiavany atsika mbola ampieritriretiny atsika, ny amin'ny ahaizantsika manararoatra ny fotoana izay mbola omeny hanatona atsika hitadiavantsika an Jesosy hatranony amin'ny fanasany rehetra fa manampetra araka ny teny teto. Ary henjany io teny tsy hanandrana ny nahandroko ireny olona ireny na dia iray azy amin'ny fotoana anankiray izay tsy ampoizitsika dia manampetra ny zavatra rehetra. Tsy azo zoviana amintsika ny fisinny hoe manampetra ny tantarantsika olombelona. Na hita ny tantarany avion ny any Randrianarivelo intsika misy tantara mampalahelo ny dokotera nanao planina be nandritra ny enina taona ny saraka amin'ny vady aman-janany. Nampalahelo tantara tena mananana ny fo mihitsy zany hoe tsy nieritreritra hoe hisy farana ny fiainana. Fa andeha hanohy ny fiainana dia naka ny vady aman-janaka fa nahangona ihany. Kanjo vao niala 30 segondra niala ny tany fotsiny reo planina ndobo dia tapitra ny ainy izy mianakavy. Lesona ho atsika ireny, fampieritriretana ho atsika ireny ry zavatra ireny. Ary mampalahelo ilay fianakaviana amin'izany. Fa anjarantsika ny mieritreritra hoe ity fiainana ity misy fetrany fa tsisy afaka mifehy ny faharetana eto ambonin'ity tany ity isika. Fa ny anjarantsika dia hoe manararoatra ny fotoana izay omen'Andriamanitra antsika hanasianantsika hanatona ny fanasany ary handray izany ampitiavany ary mihazona an'izany hatramin'ny farany koa. Satria ny fahavalo tsy faly ahitanao hitoetra mahatoky eo amin'ny maha-panompon'Andriamanitra anao na maha-kristianina anao. Fa mitady izay histonana anao mandrakariva hanalavitra an'Andriamanitra ny fahavalo. Koa sambatra ianao amin'ity andro anio ity izay mandre
izany ten'Andriamanitra izany satria tian'Andriamanitra hitoetra hanana anjara amin'izany fanasana zany ianao ary handova izany mandrakizay. Izany no efa nambarany amin'ny mpitondrainy any Isaia mpaminany araka izay nomeny antsika teo ny amin'ny hoe amin'io fotoana io foanany avokoa izy tsy hisy mandrakizay ny fahafatesana. Jehovah no mafandranomaso rehetra mitava rehetrarehetra izy ary ho foanany tsy hisy ny fisarahana mandrakizay amin'izany. Mampiseho ny amin'ny hoe ny fahatsarandrilay zavatra omany efa voaoman'Andriamanitra ho atsika mba tsy hahatonga atsika tsy hanana anjara amin'izany fa hahatonga atsika kosa hanana anjara lova eo anatrehan'Andriamanitra izay lova tsy mety simba ary tsy manampetra mandrakizay. Dia samy hitazona tsara ny finoana izany ten'Andriamanitra izany tsika ka mba tsy hiala mandra-pahitatsika ny fahatanterahany eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy rehefa tonga ny tompo. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray zanaka avy fanahy masina izay azy hatramin'ny talo indrindra ro azy mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fimbonana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ko mandrakizay. Amen. Efa tonga ny mazava miposaka ny voninahiny Jehova ifambo